amin'ny anarany torapatsakana tetezamity ary any filoha andro nirina rajoela no anokanana ny filoha ofisialy anty bureau studio vaovao ny arana misy tvm eto marovoa ity distrika fahaempolo nahazo fampitaovana avy amin'ny ministra serasera marovoay distrika izay nahazo tombony tamin'ireo fitaovana izay natolotra satria dia niampy table de bureau sy seza akoatra ny kamera micro table mixeur radio dictaphone ordinateur ny azy ny anjarany izy ihany koa no distrika nahavitana studio izay mamenony distrika namboarin'ny ministera hozato isa manerana nosy raha ireo rehetraireo araka izany no atambatra dia tafapetraka mahamanara-pendriny rnms tvm eto marovoay ka nyfampiasana azy sisa no ilaina ny fahaizamanao sy ny traika efa nizy enina mianada izay ampiasa reto fitaovana sy studio vaovao ireto notakiny minisitra rahateo io tafy fandraisan'ny fitenenana satria araka izao hitanareo zao ny fitaovana kelikely ampijerena ihany izy ireo raha izany tadanao ataontsika tazandavitra zao fa lafo vidy dia lafo vidy tokoa ary manaraka ny fivoaran'ny teknôlôjia amin'izao fotoana izao atsoatsy ao anatin'ny herinandro vitsivitsy a dia hita ihany koa tsika any atokantrano any a fandaharana manokana vokarina eto amarovoay eo amin'ny televiziona malagasy ao a milazalaza momba ny vaovao sy ny fanantenisa tokony a eto amin'ity distrika amin'ny marovoay ity nazavainy andriamatoa ministra ihany koa ny asany any amanjerympanjakana raha ntsika malala fa zany any amanjerympanjakana zany dia natao ho an'ny tombontsoa amin'ny besiny maro noho izany a tsy natao io hifandirana akory na hifanalana baraka na hifampiantsiana ady na koa hitaritana vahoaka andehany amin'ny lalany tsy ara-dalàna fa natao izy io a anabeazana ka zay zavatra rehetra tsy mifandraika amin'izay tombontsoa amin'ny besiny maro zay dia tsy mandeha ao anatin'io ainao manjerympanjakana io raha ohatra misy milaza fa hoe manao censura zany na hoe manavakavaka zany dia lana tsiny alana fondro fa ny lalàna ihany koa dia milaza mazavatsara fa ny fahafahana dia tsy maintsy manaraka ny lalàna ary mbola ataontsika amin'ny atsipriany dia misy ny fomba fitenenana araka ny lalàna ihany ny fahafahanao dia mijanona rehefa manomboka ny fahafahan'ny hafa fa mahaolom-pirenenany andriamatoa ary laurent rajason ihany koa dia nanentana izy ny amin'ny tokony ijereny tsirairany anarany ao anaty lisy mpifidianana izay nandray fitenenana rehetra teto na ny lefitry ny distrika na ny taleparitry ny serasera dia samy nanindry fa tao anatin'ny taona maro nisy ny rnms tvm dia izao vao afaka manana fitaovana tsara sy matianina mitovy any amin'ny fohibe ny etianivon'ny faritra izay nysaorana izy ireo minisitra tamin'ny ezaka lehibe nataon'izao eo anay tamin'ny distrika ny marobe fotany satria mahafahana manaparitaka mitsaka sy andavany indrindra satria lavitra be mihitsy ny periferiny distrika na eto amin'ny vaovao mba azahoan'ny tokantrano tsirairay ny mba mitrandraka zay vaovao afaka eto ho an'ny marovoay aloha dia fisaorana be dehibe a nomena ny ministra ary laurent rajason izay nitondra ny fitaovana zany hoe teo ambany fiahiny ministera mpianay moa zany fa nitondra soany vahoaka amin'ny alalany ireo vaovao maro samihafa izay entanina manerana ny madagasikara atolotra ny chef de distrika amma représentant de l'étage ary chef de distrika no manome azy ny délégué mba lalantsika zany fa voatolotra amin'ny fomba ofisialy ary fananantsika etoa distrika marovoay a zao natolotra androany zao tsisy ho zanakikala fa mpiasan'ny serasera rehetra manerana nosy fa araka nyfantatra teto ihany dia mbola hitohy ny amin'ireo distrika tsy nahazo izany fampitaovana izany ny dia ministeran'ny serasera izay taria ministra ary laurent rajason amin'ny fanajarina ny aina manjerympanjakana manerana nosy